Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Manolo chenera bavnacha tum klas tum kufav zay manaraka ni lukari la voix de Madagascar. Olana lehibe mbola tsy voavadety Madagasikara ny sehatry ny asa. Araka ny fanazavandra matorako to malala lova avy amin'ny asa formation dia misy ny asa fanotanora no mifidifidy asa. Torofon'izay, 80% ireo mitady asa no raisin'ity orinasa ity an-tanana dia nahita asa avokoa. Anampiana indrindra ireo tanora no nikarakaran'ity orinasa ity ny speed networking sehatra ampifandraisana mivantana ny mpiasa sy ny mpampiasa. Filaharam-beraka izany no hita teny amin'ny hôtel Carlton Anosy. Orinasa 70 no mandray anjara amin'ny hetsika ka dinika fitsapana avy hatrany no hisedrana ireo mpitady asa araka izao hitondrandra matorako to malala lova izao mpanofana avy amin'ny asa formation mpikarakara ny hetsika. Fitadiavana asa no tena anton'ilay izy. Dia dikan'izay izany a, feno société maro izany eto eto Antananarivo izay recruté tsaky izany, izay niara-niasa tamin'ny asa formation koa nandritran'izay efa taona izay, izay nantsoina hoe izany hoe andao ampionina ny mpitady asa sy ny mpanome asa. Anatin'ny fotoana fohy mba ahafahan'ny tsirairaitra izany a, afaka manao an'izay zavatra izay amin'ny fotoana fohy. Nefa koa izany koa tsy midika hoe raha tsy vitandroany ny fandraisan'ny entreprise ny olona satria fotoana vao fetra ihany ilay izy, dia tsy ho raisin'ny entreprise mihitsy ilay olona, ho raisiny ihany ilay olona satria ho raisin'ny CV andro ireo dia ho antsony a, raha sanatria izany a tsy feno'ilay fotoana androany. Na ilay fepetra. Fepetra fa na manaraka an'ity hetsika ity izany a, dia hitan'ny asa formation ilay olona aloha a, ataony asa formation ny antsoina hoe tri izany a, dia avyjerena raha fanaraka amin'ilay tolotrasa ilay olona dia ampionina amin'ilay entreprise a ny sady an'ilay mitsitira ny mpandray anjara ny orinasa izany ny recruté mandritra n'ity hetsika? 70 izy izany mandray anjara amin'ny recrutement, dia ny isan'ny invitation anjaran'ny asa formation 5. Hoan'ilay olona mitady asa? Hoan'ilay olona mitady asa, 1000 ny olona hitanay a, dia iray amboa izany no tazomina. Dia mety firy eo izany no mpiasa ho raisina mandritra n'ity hetsika ity? Mpiasa ho raisina mandritra n'ity hetsika ity izany a, dia ity izany a fionana voalohany. Avy eo izany ireo orinasa ireo a angataka fihaonana faharoa na fahatelo amin'ilay olona mitady asa, dia hoe vao tena ho fantatra mazava izany ilay izy fa matoa izany aloha ilay olona eto a, dia efa araka ny fitenenana sur la bonne voie izy, matoa izy izany efa eto. Ity moa tsisy fandraisana anjareo mifandraisana? Tsisy zavatra takiana amin'ny olona mihitsy fa olona mitady asa dia nitakiana aminy izany dia ho ara-dalàna ny CV a, ny fikandro a, ny toetra mandritra amin'izao fotoana izao satria olona mitady asa. Tonga dia entretien? Tonga dia entretien directa mihitsy ilay izy. Mitady asa izany no tena hitanay hoe olana satria tsika mitady asa no mametraka ny fepetra amin'ny fitadiavana asa, ka iny izany hitanay tena vatomifakana hoe mame fepetra hoe zaty anao raha izao, zaty anao raha izao. Tokony amboarina aloha ny toetsaina izany hoe hiasa aloha a, dia izay atao izay ahitana asa aloha izany no tokony atao laharam-pahamehana fa tsy mametraka fepetra amin'ny asa, fa ny asa dia misy. Ny olona be dia be koa izany no tsy matotra amin'ny fitadiavana asa, miasa fotoana fo dia miala, ka iny koa izany mbola zavatra hoe mila matotra koa amin'ny resaky ny asa satria asa formation dia miteny hoe misy ny asa, misy ny asa fa ilay toetra entina miasa koa izany mila amboara. Maimaimpoana ny hetsika ary fametrahana CV sy atota taratasy mialoha teny amin'ny asa formation ny fepetra mitakiana amin'ireo mpandray anjara azon'izy ireo ny fanasana. Mahatratra 500 arak'izany no nahazo izany. Na izany aza raisina an-tanana ihany ireo tsy nahazo taratasy fanasana hoy ny tompon'andraikitra.